Dia voalohany dia manolotra fiarabanao antsika rehetra miaraba ihany koa ireo izay manaraka ity fandaharam-potoana ity manerana ny Madagasikara ity fotoana Alahady maraina ity. Misaotra ny tombosika noho ny fitarian'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny hira fiderana maro samihafa. Tonga fotoana izay ahafahantsika mandray ny tenin'Andriamanitra sika amin'izao fotoana izao. Izany dia hitantsika ao amin'ny bokin'ny Asana Apôstôly toko fa 4. Asana Apôstôly toko 4. Andininy 4, 5, toizasika amin'ny andininy farany 4, 7. Aviriko farany Asana Apôstôly toko fa 4, andininy 4, hatrery amin'ny andininy 7. Amin'ny agnaran'i Jesosy no amankina ny tenin'Andriamanitra. Ary afak'andro vitsivitsy dia tonga Felixa sy Drôsila vadiny, vehivavy Jiosy, dia nampakany Paoly izy ka niaino azy nitoro ny finoana any Kristy Jesosy. Ary raha nitorony amin'ny fahamarinana, nitorony amin'ny fahononana ary ny fitsarana ho avy Paoly, dia raiky tahotra Felixa ka namala hoe mandeha nangaloha, fa raha malalaka dika tentsika raha manam-potoana aho dia ampahaka anao indray aho. Sady nanantena koa izy fa omeny Paoly vola, ka dia nampaka azy matetika izy ka niresaka taminy. Rehefa afaka 2 taona dia Pôrsio Festos no nandimbany Felixa, ary Felixa te azo sitraka tamin'i Jiosy, ka dia mbola navelany ho mpifatotra ihany Paoly. Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika ny amin'ny bokin'ny Asany Apôstôly toko 4, izay omeny antsika amin'ity Alahady maraina ity. Eto tsika dia mahita tantaran'ny lehilahy anankiray antsoina hoe Felixa. Ety am-piandohana aho dia mialatsiny manao azafady raha mitovy amin'ity anarana ity ny anaranao dia tsy Felixa malagasy no resako eto, fa Felixa vazaha, Felixa romanina, araka anita eto amin'ity andiny soratra masina ity. Ka mety hitovy ny anarana. Da Baiboly tsika dia mahita misy anaran'ny olona be dia be mitovy. Ka aviriko ety am-piandohana tsy Felixa anao no resako eto, fa Felixa zay resany ity bokin'ny Asany Apôstôly ity. Ry havana, Felixa dia lehilahy romanina ary mpanapaka tao amin'ny faritanin'ny Roma, saingy ihany koa no ny fahefana magouvernoura na gouverner azy, nanana fahefana be dia be izy nanapaka ihany koa tany amin'ny tany Jody izy. Felixa olona manambonatra, olona manakaja, fa mbola tsy nafantatra an'Andriamanitra izy, tsy nalala an'Andriamanitra izy satria gentilisy izy.
koa ny zavatra hitatsika ty andininy ty nangetaeta ny filazantsara izay notoriny Paoly apôstôly ity lehilahy manan-kaja ity. Ety andaniny Paoly, lehilahy zay voafatotra no ny asa fitorina ny filazantsara eo ampiandrasana ampiambenana ny fitsarana azy apôstôly Paoly no hitatsika amin'ity toko anankiray ity. Ry havana, misy toetra telo lehibe nampiavaka an'ity gouverneur ity. Toetra tsara, toetra fakataka, toetra tokony ho hita eo amin'ny fiainany atao hoe olon'Andriamanitra. Ndao hojerentsika ireo toetra telo lehibe nampiavaka an'ity lehilahy Félix ity, izay natonga ny tenin'Andriamanitra nametraka ity tantara ity ato amin'ny boky ny Asan'ny Apôstôly toko 4. Toetra voalohany nampiavaka ny Félix, na dia olona manan-kaja azy izy, manana ny maizy azy, dia hita amin'ity boky ny Asan'ny Apôstôly ity fa tsy nankasitraka ny fiampangana lainga na ny fiampangana tsy marina izay nataony olona an'ity lehilahy voafatotra atao hoe Paoly apôstôly ity izy. Ry havana, ny zava-misy tokoa mantsy raha miverina kely tsika ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko 4. Ovakiny amin'ny andininy voalohany, andininy voalohany, andininy faharoa, dia ahitantsika ireo olona zay nitsangana nanao fiampangana ny Paoly izay lehilahy voafatotra teo analohan'ny ity gouverneur ity. Asan'ny Apôstôly toko 4, andininy voalohany, amin'ny agnaran'i Jesosy. Rehefa afaka adimina dia nidina Ananiasy mpisorona be mba amin'ny olona sasany sy Tertilo mpandahateny mpikabary zany, anankiray izay nanambara ny amin'ny mpanapaka ny niampangany an'i Paoly. Rehefa natsony izy dia niampanga azy Tertilo ka nanao hoe, ianao no azoanay fiadanana lehibe, ny fitondranao nampandry tsara ity firenena ity, koa raisinay amin'ny fankasitrahana mandrakariva eny tontolo eny zany ry Félix tsara indrindra ao, fa mba tsy hanahirana anao loatra ao, trarantitra ianao elo kely amin'ny faharetana izay. Fa io lehilahy io dia hitanay fa tena ratsy fanahy, mpampikomin-josy rehetra eny tontolo eny, ary izy no taridalana antoko atao hoe Nazarena. Koa io dia mitady andoto ny tempoly, dia nosamborina izy ka tianay ho tsaraina araka ny lalànay. Tonga nanatrika an'ity lehilahy manamboninahitra antsoina hoe Félix ity. Ireto vahiny manan-kaja mpanapaka mitovy azy ihany koa, dia nanomboka nandahateny Tertilo teo alohan'ilay gouverneur, ary alohan'ny ampangany an'i Paoly dia lodokafany aloha ity Félix ity manao hoe, o ry Félix, ianao no efa nampandry ny tany
ny fitondranao nisy ny fiadanana teto amin'ity tany ity, mahay mitondra ny firenena ianao, hainao ny mitondra ny vahoaka, ny lamina ny vahoaka, ny lamina ny firenena, tsy misy ato, tsy misy korota, nisy ny fiadanana mandro fahalemana ny tanàna, tena ny fitondranao nampandy tsara ny firenena. Kanefa mba tsy anahirana anao loatra, mamela hay anao hoy terotelo mpandateny, fa misy lehilahy anankiray izay atao hoe Paoly, tena olona ratsy, papiko ny vahoaka, ary izahay de maniry mba moano fitsarana, hitsarana azy araka ny lalàna amin'ny fiainay. Entana zany dokafana aloha Félix de naletiny Paoly. Ry havana tadidiko fa matetika rehefa affecté amin'ny toerana anankiray ny pastera iray, mandeha ny ray volana, mandeha ny roa volana, mandeha ny telo volana, koa raha ohatra ka pastera tia miezaka ho amin'ny asan'Andriamanitra, avy hatrany manao évangélisation, mijery ny tsy mandeha rehetrarehetra dia manova mihitsy ny tantara ny fiangonana io amin'ny alalan'ny activité fampalzona ny asan'Andriamanitra, dia misy foana ny atao hoe teritilo. Hatramina tongavanao teto pastera, tena hafa mihitsy. Betsaka ny pastera efa nandalo teto aminay fa ianao hafa mihitsy ianao, ny fitondranao mampandy tsara, mitombo ny olombonjena, sitrana ny marary, mandeha ny asan'Andriamanitra, de mandokandoka, de mandokandoka, mandokandoka, kanefa zay de mpahafantaritra anao pastera, fa eto amin'ity asy tena misy olona eto, misy vehivavy taka izao, misy lehilahy taka izao, tokony andraisana fepetra mihitsy, fa tena misakana n'ity asan'Andriamanitra ity atramin'izay. Teritilo, mpandateny, mamy resaka, malama vava, mpandetika ny hafa. Ry havana malala, ny toetra tsara zay nanana ny Félix, na de nitokatokafana azy izy, na de natao ohatr'izao azy izy, andetehana ny hafa, ny an'ny Félix ny marina ihany ny marina, ny marina ihany ny tazominy, ny marina ihany ny piariny. De tena aminao ao amin'ity marina ity, ilaina ny mitazona ny marina ianao. Mikitoko fahenina amin'ny andiny fahavalo, hoy Andriamanitra hoe efa naseho anao zay tsara. Inona moa no ilain'i Jehova aminao? Zao no ilain'i Jehova aminao, ny anao ny marina, ny anao ny marina, ny anao ny marina. Obolona toko faefatra andiny valo amby folo, ny lalany marina tahaka ny pokandro maraina, mihamazava, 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 mandra-pahatonga ny mitatao fofona ny andro. Ry havana, asain'Andriamanitsika hitana ny marina. Petera faharoa, toko faharoa, andiny fahafito hatramin'ny fahasivy, lota lela marina, ory de ory indrindra noho ny fitsetsetsoan'ny olona tao Sodoma sy Gomora, zany lela marina izany
dia nampisetra azy mandrakariva ny fahitana ny fandikan-dalàna zay nataon'ny olona tao Sodoma sy Gomora. Baiboly nefa miteny fa marina izy, tsy hoe tanafovoan'ny olona ratsy fanahy, ratsy fitondratena, tsisy pastera tany, tsisy olona mahafantatra tany. Andao aho anao ny fanaony ihany koa. Fantazominy maro loto lela marina dia nitazona ny famarina. Alleluia. Baiboly miteny fantatr'Andriamanitra ny amonjena ny tsara fanahy ao anatin'ny fakapanahy. Ilay fahamarinana no tazominy natonga n'Andriamanitra naniraka anjely nitantana azy hamoaka azy tao amin'ny Sodoma sy Gomora. Tsy very ny fahamarinana ataonao. Genesis 4:1-7. Noa dia lehilahy marina raha nandefa safitrian'Andriamanitra, raha miteto safotra izao tontolo izao, fa ny olona mitana ny fahamarinana dia nanamboaran'Andriamanitra sampy malokana amonjena azy sy ny akonany. Dia ho zao hoe ataon'Andriamanitra aminao anay izany. Daniel 2:9-10. Na dia tany amin'ny tany Babilôna, tany fahababoana aza, Daniel tsy nifaritra ny fahamarinana izy, niazona ny fahamarinana izy, natoky an'Andriamanitra izy, nitoetra tamin'ny marina ihany izy, nampidirina tao anatin'ny lafaky ny liona. Fa Andriamanitra naniraka anjely nanakombana ny vavan'ny liona, satria Baiboly miteny manao hoe fahamarinana no hita taminy. Tazominy marina. Isaia 7:3 eo am-pialanaina ilay mpanjaka no niteny tomany nitodika tamin'ny rindrina ka nivavaka manao hoe tsy avao tsarovy no nandehanako tamin'ny fahamarinana dia eo anatrenao. Fa mikonty ny fahamarinana zay vavaka tsotra zay dia hoy Andriamanitra tamin'ny Isaia, mivereny ianao ampitomboky 15 taona ny andro any. Tose Andriamanitra, voakasika Andriamanitra tamin'ny alalan'iny fahamarinana. Tazominy fahamarinana. Apokalipsy 2:2-10. Zay marina ao ka mbola marina ihany. Felix dia nitanany marina. Alleluia. Tsy niaino ny fiapangano. Ao am-bokin'ny Apokalipsy 2:20 mandrakariva rehefa mamaky tsika atrany amin'ny bokin'ny testamenta taloha hatraty amin'ny testamenta vaovao, ny atao hoe fiapangana loharaha nipoirany dia avy amin'ny devoly. Devoly mitondra an'io akiratra tsara ny masika. Apokalipsy 2:20 Baiboly miteny manao hoe resy nazera le mpiapanga ny rahalatsika dia ny mpiapanga azy andraman'alina eo anaten'Andriamanitra dia ny devoly zany mpiapanga. Zakaria 3:1-2 ny apangany Joshua mpisorona be Satana ny amin'ny fitafiny. Andriamanitra io mba anaran'io mpivavaka, anaran'io Jesosy mamonjy, anaran'io mpina koron-drano jerety fitafiny. Ny apanga azy izy aliany apanga devoly. Dia hoy Andriamanitra tamin'ny Satana, ananatranao ane Jehova ry Satana, mpiapanga. Mpanjaka voalohany 2:20 Iaba mpanjaka vadiny Jezebel dia nitsiritra ny tany Nabota satria teo akaiky ny tranony, dia nitendreny manao hoe omeo amin'ny taninao na ho fitika na ho atakaloko fa akaiky ny lapaka ho anaovako zaridaina izany ry Nabota. Fa ho Nabota manao hoe ny taniko tany nomeny rasako, tsy omeko anao amin'ny tany rasako,
Tsy midika aminao ny tanindrazako. Lovako tamin'ny razako tsy omeka anao io. Dia tezitra iaba. Dia ho Jezebela, ianao tokoa ve ny mpanjaka eto amin'ny Israely sa tsy mpanjaka ianao? Ampovoara sa tsy ampovoara? Zao alohana avako azy ho Jezebela. Dia ho ny Baiboly, mpanjaka voalohany 2:20, nanangana roa lahy zanaky Beliala. Nanangana roa lahy zanaky ny devoly hiapanga ny Nabota. Nabota tsy nanao blasfemia, Nabota tsy niteny ratsy, Nabota tsy nanoa tamin'ny mpanjaka. Mijoro fotsiny izy hoe taniko ty ry mpanjaka, tsy amety ty, tsy atakalo ty, zay fotsiny. Fa ho Jezebela, atao zay afaty any Nabota. Fa rehefa maty Nabota, soratana aminao ny tany, ho alainao ny tany. Nanangana zanaka Beliala, olo ny devolany zany. Inona nataon'ireo? Niapanga ny Nabota teo anatin'ny vavolombelona maro. Hitana Nabota nanao blasfémie, tena nanao an'izany izy. Ary satria Baiboly miteny raha misy vavolombelona ray na roa tangana nameloka n'olo anankiray, teny ho elona izy. Samborina Nabota hotorana vato, kanefa mpialana aina Nabota dia mbola santeny mpanjaka. Nao fata zao, tsy midiko mitandrazako, tsy omeka anao mitandrazako, marina ihany mpanjaka. Ny fiampangana tetidratsy ny devoly, ataony devoly amin'ny olon'Andriamanitra. Zao nambaran'ny Petera 1:4 amin'ny 9:5, ny fitiavana ozy manarina fahotana maro. Ny fitiavana, Salamo 5:2, 9:7, tsy manisy ratsy izy sakaiza, tsy manao zay hafa baraka ny namany. Zay ny tena fitiavana. Ny fitiavana, Korintiana 1:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Korintiana 1:20 amin'ny 9:4. Ny fitiavana maro-po sady mora fanahy, fitiavana tsy mialina, fitiavana tsy mirere, tsy miebiebo, tsy manao zay tsy mamendrika, tsy mitadiny azy, tsy mora sositra, tsy manao otro-po, tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana, faly amin'ny fahamarinana kosa, mandefitra ny zavatra rehetra, mino ny zavatra rehetra, manantena ny zavatra rehetra, maharitra ny zavatra rehetra. Ny fitiavana tsy ho levina mandrakizay, fa raha ny faminaniana ho levina, fiteny tsy fantatra hitsahatra, fahalalana ho foana. Fitiavana lehibe indrindra. Romanina 3:10, 9:10. Romanina 3:10 amin'ny 9:10. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny fitiavana tsy manisy ratsy ny namana, koa ny fitiavana no fahatanterana ny lalàna. Zava-dehibe zany, tokony ho hita amin'ny zanak'Andriamanitra. Korintiana 1:5 amin'ny 9:1, fitiavana mampandroso. Timoty 2:7, 9:7, anamparany ihany ny olona tsy manana fitiavana. Marika 2:20, 9:30, dito lehibe manan-danja ho Jesosy, tiavana namanao tahaka ny tenanao. Tsy manisy ratsy namana, tsy manala baraka namana, tsy manao zay afa-bonata ny namana. Marina ihany, marina mila tazomina. Alleluia ve zany azafady. Zany nampiavaka ny Felixa, petra tsara voalohany nananany, dokafany izy mba handeha tenany hafa. Tsy nihaino an'izany Felixa, marina ihany ny marina. Dia raina ny tompony amin'izany. Petra tsara faharoa, izy ihany koa dia nino ny tenin'Andriamanitra zay noentiny Paoly, na dia jentilisa azy izy. Petra
Tanteraka ny ten'Andriamanitra omen'Andriamanitra eto. Andriamanitra miteny amin'ny Baiboly, fomaraina koa aho naniraka ny mpaminany mpanompoka. Mampiteny Andriamanitra fotoam-bavaka, mampiteny Andriamanitra fotoam-pivoriana andavanandro, mampiteny Andriamanitra fotoana Alahady. Firy amin'ireny ten'Andriamanitra ireny mba inotsika, firy amin'ireny mba ho raisitsika. Obolana toko 4:20. Hoy ny ten'Andriamanitra manao hoe, aina ho an'izay mahazo azy, fahasalamana ho an'ny nofiny rehetra. Ten'Andriamanitra dia aina, ten'Andriamanitra dia mamelona, ten'Andriamanitra dia mampatanjaka, ten'Andriamanitra dia fanafody. Salamo 7:20, nandefa miteny izy mba hanasitrana azy sy hanafaka azy amin'ny longozany anjerany. Fanafody ny ten'Andriamanitra. Maty toko 5:20, noentina teo anatin'i Jesosy ny marareta rehefa harivan'ny andro, ny teny ananasikana ny marareta. Inoy ny ten'Andriamanitra, raiso ny ten'Andriamanitra. Ten'Andriamanitra dia manasitrana. Korinthiana 2:4, Paoly miteny, ny teniko sy ny toroteniko tsy avy amin'ny teny fahaiandrena matana, fa ny ho ny hery sy ny fanahy. Misy hery amin'ny ten'Andriamanitra manova ny fiainan'ny olona, manova ny tokantranon'ny olona, manova ny fandrarahan'ny olona, manova ny fiveloman'ny olona, manova ny fiainan'ny olona tanteraka. Ny ten'Andriamanitra. Nino ny ten'Andriamanitra izy? Genesis toko 1:1-7. Raha nanao famoronana Andriamanitra, teny no nampiasany. Misio izy, misio izy, misy mazava, nisy mazava, misy ranomasina, nisy zany. Ny teniny nanao fahagagana. Raha misy vehivavy sy lehilahy tonga eto, afaka ino ten'Andriamanitra zay toriana eto. Za milaza aminao androany, fahita fahagagana anao, andray fahagagana anao, andray fahasoavana anao amin'ny anaran'i Jesosy. Fantaro fa io ten'Andriamanitra io no mitondra fanatrehan'Andriamanitra mihoatra noho ny fahalalako, mihoatra noho n'izay osy tanànako. Frère Taota dia nampianatra hoe Andriamanitra sy miteny dia ray ihany. Andriamanitra dia eo akaiky miteny, Andriamanitra dia manohana ny teniny. Ary rehefa toriana amin'ny ten'Andriamanitra marina, midina eo ny fanatrehan'Andriamanitra. Sady milaza aminao, eto ny fanatrehan'Andriamanitra amin'ity maraina ity, eto ny fanatrehan'Andriamanitra amin'ity maraina ity, eto ny fanatrehan'Andriamanitra. Raiso ny ten'Andriamanitra. Nino ny ten'Andriamanitra izy? Na dia gentilisa azy. Toetra telo farany. Nampaka ny Paoly matetika izy, ny antony satria Felixa na dia gentilisa azy dia nangetaheta ny ten'Andriamanitra izy. O Jesosy Maty toko 5:5, sambatra ny nona, sambatra ny mangetaheta, fa izy no vokisana. Isaia 4:7, andatsaka rano amin'izay mangetaheta ao, riga ho amin'ny tany karakainy. O Jesosy ao amin'ny Jona 4:4, zay misotro an'ity rano ity mbola angetaheta ihany, fa izay migiakana misotro ny rano zay omeko azy tsy angetaheta intsony mandrakizay, fa ny rano zay omeko azy loha rano bibika ao anatiny, ho fiainana mandrakizay, ho fiainana mandrakizay. Rehefa tonga tamin'i Jesosy ianao dia ho afa-po tanteraka. Nangetaheta izy. Zava-dehibe tian'Andriamanitra ho hita amin'ny fiainantsika zanak'Andriamanitra rehefa tonga am-piangonana toy izao tsika. Iteny tahaka ny Davida manao hoe mangetaheta an'Andriamanitra aho, tahaka
tahaka ny tiera mianana maniry rananony na niriny fanako alao Andriamanitra tena mangetaetanao ao mangetaetanao ao maniry anao ao Andriamanitra mba firy amintsika zay tonga eto mba manana zany etaeta zany tonga eto mba tsanganiny tanany izabo mba olona mba manana etaeta tonga eto ikarakaranao Andriamanitra androany Sabatandon Alleluia Sabatan mangetayet izy nofokisa Andriamanitra ny amokanao androany Andriamanitra ny anasitananao androany Andriamanitra ny amany problemanao androany Andriamanitra ny ikarakaranao androany tsy taka ny diranao tetiny voanao any androany fa ifimbina ianao itondra ianao itatao ianao ibaby ianao ny amin'ny fitahian'Andriamanitra zay nataon'Andriamanitra tamin'ny hafa ho ataon'Andriamanitra aminao ho ataon'Andriamanitra aminao ho ataon'Andriamanitra aminao Jesosy Kristy tsy miova omaly an'io ary mandrakizay manana etaeta Alleluia riavana na dia teo aza retoetra telo lehibe mampiavaka any Felixa ty kosa misy toetra telo ratsy tsy fakataka mihitsy tamin'ny fiainany ty lehilahy ty ary ho raisitsika zany mialohan'ny atapitra ny orako Asan'ny Apôstôly 4 amin'ny 9 toetra ratsy voalohany tao amin'ny Felixa Asan'ny Apôstôly 4 amin'ny 9 amin'ny anaran'i Jesosy nanatenako izy fa tokony honomeny Paoly vola mba hanafany any Paoly ka dia nampahakazy matetika izy ka niresaka taminy ay zany ny antony niantsony any Paoly ho avy matetika tao an-trano tao amin'ny biraoany ny daty vola izy toetra ratsy zany fitiavam-bola fitiavana tsolotra ty kolikoly tsy miteny afa-tsy vola vola ao amin'ny Deutéronomia 9:20 Baiboly miteny hoe ny kolikoly mahajamba ny masony marina mamily na ny teniny marina azy fitiavana kolikoly Paoly miteny Timoty 1:9 fitiavam-bola fotony ratsy rehetra zany navoan'ny mpaminany Balama zany navoan'ny Geazy zany navoan'ny Ananiasy sy Safiry vola kolikoly tsolotra nananteny izy ozy ny Baiboly fa Paoly anome azy vola mba hamoany any Paoly fa Paoly nefa tsy nanome vola azy toetra ratsy tamin'ity Felixa ity toetra ratsy faharoa Asan'ny Apôstôly 4 andiny 7 amin'ny anaran'i Jesosy rehefa afaka roa taona dia Porcio Festos no nandimby an'i Felixa ary tea sitraka amin'ny Jiosy Felixa dia namela ny Paoly ho mpifatotra teny nazavatozy kotra ny fitiavam-bola olona titera mpisitraka amin'ny vahoaka amin'ny olona fantany tsara tsisy tokony hitazomana amin'ny Paoly ao anatin'ny fonja fa ny Baiboly dia mampianatra eto satria nila sitraka tamin'ny olombelona izy nila favera tamin'ny olombelona izy dia naleoany
prisonnier gadra atao ihany Paul apôstôly. Ny filandera filana sitraka amin'ny olombelona zava-doza eo amin'ny fiainana kristianina. Galatiana toko voalohany amin'ny 9:10. Hoy Paul, Galatiana toko voalohany 9:10. Arak'itiny olona fa ny olaiky fitisa Andriamanitra sa mila sitraka amin'ny olona aho, raha mbola mila sitraka amin'ny olona aho dia tsy mpanompon'ny Kristy aho. Filandera, filantsitraka tena maneho ny aratsy toetra, aratsiana toetra. Ao amin'ny Isaia toko 1 amin'ny 2:2 amin'ny anaran'i Jesosy. Isaia toko 1 2:2. Nisy serafima nitsangana teo ambony, samy nanana elatra enavy, ny roa nanarona ny tavany, ny roa nanarona ny tongony, ary ny roa nanidinany. Serafima, anjely izay mpikirakira vainavo, anjely izay akaiky indrindra ny seza fiandrianan'Andriamanitra, nomena elatra enina. Ny elatra rozy dia nanidinany izay endrika maneho, satria raha mamakytsika amin'ny 9:7 dia misy toizany teny manao hoe masina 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 Jehova tompony maro. Maneho fitsaoana, fiderana, zay le elatra anankiroa nananany serafima. Fiderana an'Andriamanitra, fanandratana an'Andriamanitra. Ny elatra anankiroa zay nanaromany tongony dia maneho fadiovana, famasinana, satria izy ilay anjely akaiky ny ositra indrindra, izy ilay anjely akaiky an'Andriamanitra indrindra. Tsy zay rehetra mitoro ny ositra ny manana ositra, tsy zay rehetra manambara ny ositra ny tompony ositra, fa ny ositra dia mitoetra amin'ny olona matio, tsara fitondran-tena, madio sy masina ho an'Andriamanitra. Ary anjely serafima zay akaiky n'Andriamanitra, akaiky ny ositra indrindra, nanaroma ny tongony ny elany anankiroa, mariky ny fadiovana zany. Ianareo izay mitondra ny fanaky Jehova, madiovo, madiovo, saromany ny tongony, mariky ny fadiovana. Le elatra anankiroa nanaroma ny tavany toy izao. Ry havana, miverina amin'ny olesonsika, satria Isaia no nampahitan'Andriamanitra n'ilay fahitana. Isaia tsy nahitan'Andriamanitra, fa zay hitan'Andriamanitra dia le serafima. Ka ho le serafima, le anjely mikirakira ny fahasoavan'Andriamanitra, tsy zany no tokony ho hita fa Andriamanitra takona ny endriny. Dikan'izany, zay famirapiratana hitanao, zay fampiasana hitanao, zay fagagana hitanao amiko, dia ho le anjely tsy zao, fa ao aoreka lay Andriamanitra. Tsy mila sitraka amin'ny olona izy, tsy mila sitraka tamin'ny Isaia izy, tsy mila dera tamin'ny olombelona izy, saromany tavany fa zay nasehony Andriamanitra. Am'izay rehetra mpanaovin'Andriamanitra anao, amin'ny devoara rehetra mpanaovin'Andriamanitra anao, rira lasana bavy, fadio ny mirehare, fadio ny mila sitraka amin'ny olona. Ratsy zao, le mizaozao, ratsy izahay, ratsy izahay, dia tsy nisy zao, tsy nitranga izao. Ianao ve tsy mba hay akalesina hoe ratsy Andriamanitra? Zay ampiasan'Andriamanitra anao, zay ilan'Andriamanitra anao ato anatin'ny fikambanana, nindrindra ny mari-pahaizanao, nindrindra ny fanananao vola, dia apetraka foana hoe tsy zaho fa Jesosy, tsy zaho fa Kristy, tsy zaho fa Andriamanitra, foan'ilay izao. Azafady tompoko,
aza verimberina mihitsy zany ratsy zay zany no mampirere zany ratsy zay dia tsy nisy an'izao ratsy zay dia tsy nitrango zao zahay non Jesosy Filipianina toko faharoa amin'ny andininy fahatimy amin'ny agnaran'i Jesosy aka ho aminareo zao saina izao zay tao amin'ny Kristy Jesosy koa izay na dia nanana endrik'Andriamanitra azy tsy nataony zavatra fikirina mafy ny fitoviana amin'Andriamanitra fa nofoanany ny tenany jere tsara aka ho aminareo zao saina izao saina tao amin'ny Jesosy nanana endrik'Andriamanitra Jesosy nge tompony tompo e Jesosy ane mpanjaka ny mpanjaka e tapenany takan'ilay serafima nofoanany tenany nofoanany famboniny nofoanany fahaizany nofoanany mampanakarena azy nataony tsy misy zany fa naka endrika mitovy amin'ny olombelona na iny sadapta izy na iny mitovy amin'ny olona rehetra izy halleluja tsy nanavaka amin'ny tenany izy tsy miteny izy manao hoe zao noho izao non nofoanany tenany tsy nanavakavaka izy tsy nanao tsinitsinina ny hafa izy ny tenany tena mpitoviny tamin'ny olombelona rehetra halleluja Kolosianina toko fahatelo Kolosianina 3:10 amin'ny agnaran'i Jesosy famizany tsy misy jentilisa sy jiosy na fofora na tsy fofora na barbarianina na sikitianina na andevo na tsy andevo fa Kristy no zavatra rehetra sady amin'ny rehetra tsy misy andevo tsisy mainty tsisy fotsy tsisy mpanana tsisy manana tsisy mpanakarena tsisy hoe bakaritiety raha tokana ny vidianana antsika rehetra maneran-tany dia ny rano Jesosy tsika rehetra piralao amin'ny Jesosy zay na avy ana varatra amin'ny tendrony Madagasikara avy any deko aza rahalanareo amin'ny tompo zay tsy manavaka zay e anareo aty fofoatany zay any côté zafady tompoko tovitsika raha ny vidianan'i Jesosy atsika tsika rehetra pirala sy mpianabavy ao amin'ny Jesosy aza manava tena aza miefitra ny tenanao ianao tsara noho ny hafa amin'ny Jesosy tsika rehetra tapenan'ilay anjely ny tavany ny antony satria tsy tino tera vonata fa nomeny an'Andriamanitra zany kio no mariky natao hoe fanidretena Petera 1:5 hatramin'ny 5 Petera teniteny manao hoe Andriamanitra manohitra ny mpiavinavina manome fahasoavana ho an'ny manetretena ambany tana maherin'Andriamanitra mba hanandratana anareo amin'ny fotoanandro oabolana 1:20 fa namreharesy miavinavina mialohan'ny fahasimbana sy ny fahalavona zay ampanaovin'Andriamanitra anao an'Andriamanitra foana ny voninahitra tompo tsinitsinina aho matahotra aho fa mampanao azy ao zavatra zao ianao omeko anao mitera omeko anao ny atsy teboka farany de tapitra ny ora toetra ratsy farany mampidi-doza teo amin'ny fiainany de lehilahy Feliks izay te asan'ny apôstôly 4 eo amin'ny andininy 5 amin'ny agnaran'i Jesosy
aranandantana amin'ny fahamarinana sy ny fahononana ary ny fitsarana ho avy Paoly nangovotra Felixa ka namaly hoe mandeha angaloha fa raha manam-potoana aho ampiantso anao indray. Ty ny tena zava-doza indrindra, fangatanandro, fanemorana ny fanoratena. Ry havana, misy fotoana Andriamanitra tena tsapanao mihitsy hoe miketika mihitsy ny olona ao amin'ny W. Araka ny teny nataony Ray aman-dreny teo hoe fotoana tokony fanoratena, fa misy olona manao ndao alora-bitso. Tory ny fitsaranao avy Paoly, nanambara fa izy fitsaranao avy ry Félix ao, natao aty izy tamin'ny toriteny Paoly. Dia iny nataony manao hoe oka aloha Paoly mandehana aloha, hoentinareo mivoaka izy la prochaine fois manaraka raha manana fotoana ampakanao ndray aho. Fantaniana mipetaka nanana fotoana fe Felixa taoriny sarany tamin'ny Paoly, tsy nanana ntsony izy, maty izy. Ny antony nangatakandro. Hebreo 13:12 raha mbola atao hoe anio, raha mbola atao hoe anio, raha miaino ny feoka ianareo i Andriamanitra, aza manamafy ny fonareo. Korintiana 2:9-10, anio ny androm-pamonjena, anio ny androm-pakasitrahana, anio Andriamanitra tia monjy anao. Obolana 7:20, aza mirereny amina mpitsy anao, fa na dia zay voakanao ry ny toriteny ty aza tsy fantatrao. Jakoba 4:13-14, ianareo zay manao hoe anio sy rapitso akananana izay, ivarotra any izay, azo tombony any izay, teo i Andriamanitra manao hoe inona moa ianareo, inona ny ianareo, zavona ihany ianareo, aleo manao hoe raha sitrapony tompo. Ry havana, firifiry ny olona verana mielo no ny fangatanandro, fampemorana ny fanoratena. Tadidiko foana ty tantarany tanora zazalahy teneny frère Daouda sy sœur Daouda tao am-pianarana. Niteny aza le pastera, rahalahy tokony any olo teny ianao, zaho mbola ho any amin'ny karierako, ho any amin'ny karierako aloha. Lasa tany izy, verina avy any, olona tsy matsiaro tena ny tonga tao anatin'ny trano. Niantso an'le pastera le vadiny, pastera tonga avy anatrano, marary mafy angeny vatoko e. Tonga ihany le pastera noho ny alemem-panahy, rahalahy, dia izy trop tard, tratraorina loatra, tsisy hevitra tsony amiko, mandra-bafatiny. Ry havana, nahoana miandro toerana tahaka izany ianao? Nahoana miandro toe-javatra ohatr'izany? Ole pasteran'i Jesosy mamonjy vita toritena lady maraina toy izao, teny tamin'ny tanora zazavavy anankiray, sera misy batisa amin'izao, vinanao mba an'olo tena atao batisa. Ozy mampime ahy ianao pastera, tsy mbola amin'izany a pastera, tsy mbola amin'izany aloha ny hafa aloha zany. Vita ny resaka nataon'ny pastera, ny voaka apita lalana izy, tsy neny fiarako dia teony eo, tsy sefitra tsony. Nahoana ianao ihany toe-javatra ohatr'izany, voan'olo tena, ty tanora zazalahy mpaniratsira, ray aman-dreny tao anatin'ny tokantrano, tsiratsirainy ny mamany, tomany ny mamany, tsiratsirainy amin'ny vavaka, tsiratsirainy. Dia mandeha nalainy mamany ny baiboly, misy teny fikasana rehetra, soritany mamany, soritany, dia nomeny, anaka,
tsy famerana ny aina ty nolova meko anao anaka ty baiboly ty hoento ty fitiavaka anao andro vitsivitsy taoriny zay maty ny mamany so valy tapako fe izy satria mamany teo a ny tombony adalany vo maika tsisy olona teniteny libra nandeha ny aolo nandeha ny volana kapon'Andriamanitra izy tonga de nalemy ny tapany ambany nalemy baiboly nomeny mamany azy a narintana amin'ny sortira tsy afaka andeha tsony ianao mitady baiboly tadiaviny amin'izay mahatonanareo pastera anatery pastera ivavaka ho a tena mila pastera riavana malala aza miandry toejavatra ohatran'izany voan'olo tena vody mpanapaka ity mandehana angaloha raha manana fotoanao ampiantsanao indray za mitena aminao ty androany ty fotoananao sy Andriamanitra ty androany ty Andriamanitra ty anampy anao ty androany ty Andriamanitra ty amonjy anao ty androany ty Andriamanitra ty hiasa ny fiainanao ty anapaka ny gadranao ty anomeny ny rano anao ty anangana anao zanaka eto Andriamanitra amin'ity maraina ity ty andray tanana anao izy ty hitondranao amin'ny hazo fijaliana izy ty hanadio anao tanteraka izy ty hanome fiainam-baovao anao izy ty hanoratra ny anaranao anatin'ny boky ny fiainana raha manaiky anao androany fotoana tsara ho anao sy Andriamanitra androany aza mangatakandro ito ampamaranana feny ity gouverneur Félix ity tonga saina ihany fa le fatonga avatsaina nitarika azy angatakandro Farao mpanjaka tonga saina rehefa tonga ny loza fa nampiantso any Arona sy Mosesy izy ivavaka rehefa afaka ny loza dia hozy izy mana mangitsingitsy aho izy amonjy Jehovah ny akaiky teny mafindray ny fony fa tonga afatsaina mbola hitarika azy anamafo Judas maty fito amby roapolo andiny fahatelo andiny fahaefatra tonga saina ihany izy namadika ny raha marinao tsy mety ny nataoko fa lefa tonga afatsaina nitarika azy ho amony tena tsy izay nitadiavan'Andriamanitra aminao androany Jona toko fahatelo andiny voalohany hatramin'ny fahadimy tonga saina ny mpino ny olon'ny Ninive rehefa nitolo Jona manao hoe après 40 jours horavana Ninive fa ny fahatonga afatsainy nitarika azy amin'ny lalan'ny fipepahana fiainana na tonga n'Andriamanitra nanenina tamin'ny loza lioka 10 andiny 7 8 9 tonga saina le zanak'adala tanina amin'ny Jordera endrizy maro ny olona karamainy raika manakanina be dia be tonga sainao za mijaly eto inona moa ny tokony hijanona aketo tsisy ninina eto tsisy karama eto zao potika ny fahatanyrako potika ny avenirako potika ao tonga saina izy inona nataony le fahatonga afatsaina nitarika azy andeha hiverina ny amin'ny raiko aho teny any manao hoe raika aho efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatenao aho tsy mendrika natao hoe zanako itsony mamindrafo amiko raha io fahatonga afatsaina mitarika azy ho amin'ny lalan'ny fibebahana feno zany nololain'Andriamanitra amiko sy aminao amin'ity maraina ny Alahady ity Félix ve velana ny fahaverezana Félix satria nangatakandro izy tsy nahinanararotra ny fahavelomany tsy nanapa-kevitra ho an'Andriamanitra zaho sy ana kosa ho atsoin'Andriamanitra ho ahafanoratena eto Andriamanitra amin'ity maraina ity ty anampy anao zay ihany koa ty anampy anao amin'ity maraina ity Andriamanitra ne amindra fo Andriamanitra ne anasitrana Andriamanitra ne amonjy anao
Andriamanitra ny hanafaka anao, Andriamanitra ny hitondra fanovana vaovao eo amin'ny fiainanao. Tapany avy tao androany, malora ny tenanao an Jesosy. Aza miandry apitso, aza miandry afaka pitso, aza miandry amin'ny hariva. Tiany fotoana mety, tiany fotoana mety, tiany fotoana mety, tiany fotoana mety. Eto Jesosy zao, eto izao, tena ampenao izy androany. Misy vonina ve eto amin'ity maraina ity? Andriamanitra manentana anay hivavaka ho an'ny isy fotoana rariva ho an'ny sekoly Alahady. Mavesatra ao am-ponay nivavaka ho an'ny sekoly Alahady rehetra, ho an'ny tanora rehetra. Raha sitrakareo dia atsoko eto sekoly Alahady rehetra, tanora rehetra, dia tsika ray aman-dreny ery ampipetrana hivavaka ho anareo zay. Ny tompany amindra fo, tompany amon